Ny fiantsoana an'i Abrama. Izany no lohahevitra iarahantsika midinika amin'ity maraina ity. Miarahaba antsika rehetra rehetra indray ry mpiara-midinika namana. Faly mihaona aminao indray amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Lohahevitra mahafinaritra no dinihantsika, anasana anao am-pitiavana, kanefa mialohan'izany dia tononina mandrakariva ho anao ny fiadanan'ny Tompo ho anao sy ny ankohonanao. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Rainay any an-danitra ô, misaotra indrindra ny amin'ny fitantananao ny fiainanay. Na dia mpanompo tsy mahasoa aza izahay, na dia mpanota tsy mendrika aza, dia mbola omenao izao tombontsoa lehibe izao handinika ny Teninao. Mamelà ny helokay, ary aoka mba ho vita fihavanana aminao izahay. Ny dinidinika ifanaovana eto anie, enga anie izany mba ho ambany fitantanana ny Fanahy Masina, amin'ny anaran'i Jesosy nangatahana ny vavaka. Amen. Ry mpiara-midinika namana isany a, hitantsika fa ao amin'ny Genesisy toko fahafolo tamin'ny omaly, hitantsika ihany koa miitatra mankaty amin'ny Genesisy toko faha-11, ny nipoiran'ireo firenena samihafa teto ambonin'ny tany. Voalaza fa nizarazara ny taranak'olombelona ary samy manana ny taniny, samy nanana ny fiteniny, nanana ny mpianakaviny ary samy nanana ny fireneny avy. Ary avy taorianan'izany, izany toe-javatra izany, no niantsoan'Andriamanitra kosa an'i Abrahama hiala tamin'ny iray amin'ireo firenena ireo mba hiavahany amin'izy ireo ary tsy haneho izay nasehony. Niantso sy nanangana firenena anankiray Andriamanitra mba hamonjena ireo firenena izay toa niala taminy. Izao no voalaza ao amin'ny Genesisy toko voalohany, faha-12, ka ny andininy voalohany manao hoe, Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon-drainao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia hahatonga anao firenena lehibe Aho, sady hitahy anao sy hahalehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao, ary hitahy izay manisy soa anao Aho, fa hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Nanangana firenena tamin'ny alalan'i Abrahama Andriamanitra. Hanangana firenena izay hitondra ny fahazavan'Andriamanitra. Ny tanjon'Andriamanitra mantsy amin'ny fananganana izany firenen'i Abrahama izany dia miavaka amin'ny fanjakan'ny olombelona. Ary amin'io fotoana io, amin'io fanjakana io, dia Andriamanitra irery no mpanjaka amin'izany toe firenena izany. Natsangana ary ity firenena ity an-tanjon'Andriamanitra mba ho fitahiana amin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ry mpiara-midinika namana isany, iriko mba ianao koa ao anatin'io firenen'i Abrahama io. Ka avy aminao sy ny firenen'ny fianakavianao, avy aminao no hitahiana ny manodidina anao, hitahiana ny firenena rehetra. Tsy mahafinaritra ve izany? Noho ny fisianao ao amin'ny toeram-piasanao dia ho tahiana ny toeram-piasana. Noho ny fisianao amin'ny toeram-pianaranao, ho tahiana ny sekoly misy anao, na aiza na aiza misy antsika tsirairay avy. Izao no voalaza ao amin'ny Deoteronomia toko faha-4, Nisy fandaminana napetrak'Andriamanitra tamin'ity vahoaka izay najorony sy natsangany ity. Deoteronomia toko faha-4. Ka ny andininy fahadimy sy ny manaraka, hoy izy hoe, Indro, efa nampianariko didy sy fitsipika ianareo, araka izay nandidian'i Jehovah Andriamanitrao ahy, mba harahinareo any amin'ny tany izay efa hidiranareo ho lovana. Koa tandremo ary ataovy izany, fa izany no fahendrenareo sy fanananareo saina eny imason'ny firenena samihafa, fa handre izany lalàna rehetra izany izy ka hanao hoe, Olona hendry sy manan-tsaina tokoa io firenena lehibe io. Mahafinaritra! Nomen'Andriamanitra ny fandaminana. Tsy hoe akory olona tokana hijoro vavolombelona eo amin'ny ivon'ny fiarahamonina anankiray fotsiny ny taranak'i Abrahama, fa firenena iray manontolo miray hina, miara-miasa amin'Andriamanitra, ka afaka haneho ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fankatoavana ny didy sy ny fitsipika. Ry mpiara-midika namana, tsara, mahatalanjona ilay fahamarinana nomena ny vahoaka, fa saingy izao, tsy ampy izany. raha tsy eo ny fitandremana sy ny fankatoavana izany fandaminana omen'Andriamanitra izany. Izany ilay firenena nofidin'Andriamanitra. Izany no niantsoana an'i Abrahama mba ho fitahiana ho an'ny firenena rehetra. Nantsoina izy hiala teo anivon'ny firenena manompo sampy, fa nantsoina kosa izy hiavaka hitondra ny fahazavana, dia ny fahazavana avy amin'Andriamanitra. Iriko ihany koa ianao koa ny hitondra ny fahazavana eo amin'izay mifandray sy mifanerasera aminao. Andeha hiasa ianao. Andeha hianatra, andeha hanatanteraka ny adidy maro samihafa, ianao anie mba ho fitahiana ho an'ny mpiara-belona aminao. Hampahery anao Andriamanitra ary hitantana ny fiainanao Izy androany. Andeha hiaraka hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, misaotra ny amin'ny teninao izay nomenao anay, ka tahaka ny niantsoanao an'i Abrahama ho fa ho fitahiana ho an'ny firenena rehetra, no mbola hiantsoanao anay ihany koa mba ho fitahiana amin'izay manodidina anay. Inty ary izahay, Andriamanitra, manaiky tahaka ny naneken'i Abrahama, ary tsy hoe manaiky fotsiny ihany, fa hankatò izay fandaminana fandaminana izay napetrakao. Dia mitahia ny tsirairay avy, mitahia izao mpiara-midinika amiko izao, ny vavaka tononinay, angatahanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.